Menara ianao, menara tsara, feno no afo mikasikady. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana zay. Bosy foana, bosy hatrany. Malagasy alofa tsara indrindra teny fianarana, akanjaza makany hatrany amin'ny famaranana, faka bac d'état fo sisiny sasany efa tsy fantany fa ny anjery manontolo tena joro anampina azy, anampina ny fari-pahaizany asany, ary koa totany le nokasany, le tanjony ao akandry, ny antony posina masy de notafitahana amin'ny fiainana zalaindro entina ao amin'ny fiarahamonina iainana zay toy ny amin'ny fiainana. Mila mitandrina tsara satria ny anatra soma tsara nahita nato fahalalana ezaka ankiry nanala fanadinana impiry, tsy mipantsatsaka fanao afaka na tsy afaka amin'ny artaona, mbola misy foana isan-taona, fa amin'ny artaona indray manarina sakivy, fa matoa tsy afaka de tsy sanatria tsy nianatra, fa tsy nahay nandanjalanja fotsiny fotoana tokony ianarana sy ny anaovana adalàna. Menara ianao, menara tsara, feno no avy mikasikary. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana. Menara, menara tsara, feno no avy mikasikary. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana. Matoa ny zanaka ampianatra ray aman-dreny, de tiany tsotra azy reny, volasa lavitra noho izy reny no tafolasalasiny zanany zay ihany no fantany. Tiany ianao anao zay tsy vitany, sy tiany hiainanao zay hitany. Menara zavareny fotarany sipany ao ritra ya ketrika voatary, fa tsy vitany hoe nivavaka be na ko hoe riso no anitiny redis ekeko ny sosy maranga, fa miposo mampitovy anla naiza le se miposy tsy very mandeha, nisanisandre ze mahely io rearea. Raha mahay sa mahay ianao, mahay siko, mahay daholo avara-pianarana ny tanora maintsy vola rovakolo malagasy mino avy filosandratsy, ary io fianarana io any no any fa olany eto tany, ka sika ho avy ny firenena ihany no ekinany zany. Zay maditra tsy ho tafita, zay mahay mandrindry fi. Menara ianao, menara tsara, feno no avy mikasikary. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana. Menara, menara tsara, feno no avy mikasikary. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana. Fianarana milofa tsara indrindra, miposy ndrity, mifindra, mikitrika, de tsy mifindra efa raha tsy anatra anao inona, raha tsisy tanjona ho aiza isan fetrany atao fepetrany, tsy ho degany, tsy degany, tsy atitry, tsy anaiky hipitrapitra fotsiny hijery ny afotafa fantalony vehivavy habidy de manambady, fa amizao efa mitovy ny zo anlasy ny zo anao, ka zao atao raha sitrakao, atao fialoha zay azo atao yo bosy aloha mazao, de aveo vao manambady anao. Lalaovy ianao aloha fa tsy de mety loatra ny lasa aloha, satria masoa vao mahafinaritra raha tsy santsika handry, mila miaritra fiafiana, fa raha tsy zany tsy vadin'andriana. Ry za mieritreritra ianao vehivavy hoe veloma de tsy tavy adaladala ny sola, de lasa doladola ny volo. Menara ianao mba hiasanao, mesa ianao mbinananao amizay mihena ny tsy anazy, de androso amizay zao taksa. Menara ianao, menara tsara, feno no avy mikasikary. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana. Menara, menara tsara, feno no avy mikasikary. Menara foana, bana foana, fahantratsika gasy, satria ny fianarana ihany no afaka anavoana zany. Samy posi miposi tsara, miposi mafy, miposi foana, de androso ny firenena, satria ny fahantrano foana.